Iravako malala ao amin'ny tompo, ampitomboana mandrakariva ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Hivavaka isika. Tsy mitsahatra misaotra sy midera mankalaza anao izay Andriamanitra iray io, noho ny amin'i Jesosy Kristy zanaka malalanao izay natolotra ho maimaim-poana ho an'izao tontolo izao, ho famonjena izao tontolo izao. Misaotra anao izay fa fanomezana lehibe loatra sarobidy no natolotra ho anay ao amin'i Jesosy Kristy zokinay. Ary ankehitriny ary dia mbola sitrakao ny andrenesanay ny teninao, ilay teny manome fiainana, teny mitondra anay ho amin'ny fahazavan-tsaina, atakaranay ny sitraponao. Koa tario amin'ny alalan'ny fanainao masina izahay hiainanay ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosa, amen. Ny filazantsara araka ny Jaona toko fahavalo ny andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo ry havana ny mofinaina ho antsika anio. Jaona toko fahavalo ny andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosa manao hoe: dia hoy ireo taminy, iza moa ianao? Ho Jesosy taminy. Ilay nolazaiko taminareo hatramin'ny voalohany, manana zavatra maro hilazana sy hitsarana anareo aho, satria marina izay naniraka ahy, ary izay zavatra efa reko taminy no lazaiko amin'izao tontolo izao. Tsy fantany fa ny iray no nolazainy taminy, ka dia ho Jesosy. Rehefa sandratrareo ny zanak'olona dia ho fantatrareo fa izaho noho izy, ary tsy manao na inona na inona ho ahy aho, fa araka ny nampianariny raiko ahy no ilazako izany zavatra izany. Ary izay naniraka ahy dia eto amiko, tsy nandao ahy ho irery izy, satria izaho manao izay sitrany mandrakariva. Raha nanao izany teny izany Jesosy dia maro no nino azy. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ravako malala ao amin'ny tompo eto amin'ity Jaona toko fahavalo ity dia misy fanazavan-kevitra lava reny izay entin'i Jesosy Kristy manambara ny tenany. Eto no ahitantsika ilay Andriamanitra manambara ny tenany ao amin'i Jesosy Kristy, na le ataontsika hoe revelation divine ao amin'i Jesosy Kristy izany. Ary ambara mihitsy azy fa sarotra tamin'ny Jiosy no namantatra marina izay tian'i Jesosy ho lazaina sy izany fanambaran'i Jesosy ny tenany izany. Izany anie ohatra ny hitantsika ny amandinin'ny fahatelo ambin'ny folo manao hoe: ianao manambara ny tenanao koa tsy marina ny fanambaranao. Fa Jesosy namalika nanao hoe: na dia manambara ny tenako aza aho dia marina ny fanambarako, satria fantatrareo izay ny aviko sy izay alehako, fa ianareo kosa tsy malala izay aviko na izay alehako. Araka izany dia tazantsika fa tsy mety mitovy hevitra mihitsy, tsy mety mitovy mihitsy ny tadin-dokanga teo amin'i Jesosy ireto fariseo a, ireto jiosy izay nihaino azy ireto. Anio ary nefany mampianatra antsika marina Jesosy makasika izany fanambarany ny tenany izany. Jesosy Kristy manambarany tenany dia ambara fa iraka avy amin'ny ray. Jesosy Kristy manambarany tenany dia iraka avy amin'ny ray. Iraka avy amin'ny ray izy, mitondra ny hafatry ny ray, manambara izay reny tamin'ny ray, ary teneninio fa miasa araka ny fampianarany ray izy. Koa
Ny fanambarana rehetra izay ambaran'i Jesosy Kristy momba ny tenany dia tsy fanambarana ho azy akory fa fanambarana avy amin'Andriamanitra ray. Tena manambara ity tenin'Andriamanitra ity fa misy fifandraisana lalina sy fifandraisana akaiky eo amin'i Jesosy Kristy zanaka sy ilay Andriamanitra ray. Misy fifandraisana akaiky mba tsy ilazana fa iray ihany ny ray sy ny zanaka. Eto izany dia mampianatra antsika ny momba ny mahiray ihany an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanaka, ka Andriamanitra ray no mpaniraka fa i Jesosy kosa no mpanatanteraka. Raha azontsika zany dia afaka amin'ny teny isika fa ilay Jesosy Kristy manambara ny tenany dia manambara ny mahiraky ny rainy azy, manambara ny mahaandriamanitra iray azy, manambara ny mahiray ihany an'Andriamanitra ray sy izy Jesosy Kristy zanaka. Eto ry havana dia ambara fa ny zanaky ny zanaka manao ny sitrapon'ny ray dia omban'ny ray mandrakariva araka ny teniny eo amin'ny 25:20 manao hoe: ary izay naniraka dia eto amiko tsy nandao ahy ho irery izy satria izaho manao izay sitrany mandrakariva. Isika koa ry havako malala, misy isika tsiraray avy samy nandray ny antso avy amin'ny ray, samy iraka ny rany ray avy amin'ny fanomezam-pahasoavana samy hafa, avy amin'ny andraikitra samy hafa eo amin'ny toerana misy antsika tsiraray avy. Ny adiditsika ry havana dia manao tahaka an'i Jesosy Kristy ka mitondra tsara sy mampita tsara ny hafatry ny ray, manambara izay rentsika avy amin'ny ray ary miasa araka ny fampianaran'izy Andriamanitra. Fa mampanantena antsika kosa amin'ny Tompo fa hombantsika mandrakariva tsy andao antsika ho irery izy fa hiaraka amintsika mandrakariva. Tsarontsika Jesosy Kristy teny ambony hazo fijaliana dia nahatsiaro fa tsy irery izy teo amin'ny hazo fijaliana fa ny ray niaraka taminy, ny ray nomba azy ary tsy nandao azy ny ray raha niatrika ny hazo fijaliana izy fa nomeny n'Andriamanitra azy ny hery ny atrehana izany. Isika koa ry havako malala, raha tena manao ny asan'ny ray marina isika, raha tena manao ny asan'Andriamanitra marina isika, dia ho amarininy amintsika ny teniny manao hoe: indro zao ombanareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Andraikitra andrasan'ny Tompo amintsika izay ny rany rehetra ny tondra marina ny hafatra izay nampitondrainy antsika. Fa ny hafatra faharoa izay azontsika raisina momba ny fanambaran'Andriamanitra ny tenany eo amin'i Jesosy Kristy dia ny hoe Jesosy Kristy manambara ny tenany dia i Jesosy Kristy ilay asandratra. Jesosy Kristy ilay asandratra. Rehefa mamaky isika ny 25:20 dia hoy ny voalaza manao hoe: ho Jesosy, rehefa sandratrareo ny zanak'olona dia ho fantatrareo fa izaho no izy. Rehefa sandratrareo ny zanak'olona koa izy dia ho fantatrareo fa izaho no izy. Io ary Jesosy ilay manambara ny tenany. Jesosy ilay manambara ny tenany fa izy, tahaka ny fanambaran'Andriamanitra ny tenany any amin'ny Testamenta taloha izay ny teny manao hoe: izao izay izy, izao izay izy, hatr'izay ka ho mandrak'izay. No indro averin'i Jesosy indray eto manao hoe: izao izay izy. Fa ambarany fa aoriana ny fanandratana ny zanak'olona vao tena hahafantatra ny maha izy azy an'i Jesosy Kristy isika. Lay hoe asandratrareo
dia efa notenen'ny Jaona ao amin'ny Jaona toko fahatelo izay ilazany fa tahaka ny nanandratan'ny Mosesy ny menarana tany an'efitra no tsy maintsy hanandratana ny zanak'olona hoy izy te ilaza te iteny zany fa io zanak'olona io dia asandratra amin'ny hazo ary manambara ny hazo fijaliana ny fanandratana ny zanak'olona eto. Fa te iteny koa fa io hazo fijaliana io zany no mamaritra ny maha izy azy an'i Jesosy Kristy ilay manambara ny tenany. Rehefa sandratra amin'ny hazo fijaliana izy zany dia ho fantatrareo fa izaho no izy hoy izy, dia ho fantatrareo fa izaho no Andriamanitra. Raha azontsika zany ry havana dia izao manao hoe ao amin'ny hazo fijaliana no maneho ny maha Andriamanitra an'i Jesosy Kristy. Ny fantatry ny jiosy rehetra ne ary zany na tonga ny tadidokaga sarotra nampifitoviana teto, satria ny fantatry ny jiosy rehetra momba an'ity Jesosy Kristy ity anie dia ny tantarane, ny fantatry ny olona anie dia ny tananany aviane avaria Nazarete, avany an'ilay taranaky Marie sy Joseph e, ilay asan'ny mpandrafitra e, ilay sokajon'olona malahelo tsy mba nanan-karembe e, ilay olona tsotsotra fiainana mba tsy ilazana mihitsy hoe tambanivohitra e. Zany no fantatry ny olona momba an'i Jesosy Kristy. Fa ankehitriny kosa aseho sy ambara fa ny hazo fijaliana izay hiavahany amin'izao tontolo izao, hiavahany amin'ny olombelona rehetra, hialany amin'ilay fahantrana sy fahalalovana, ialany amin'ilay tantarany sy ny tananany no maneho ny maha Andriamanitra azy. Aseho arak'izany fa ao amin'ny hazo fijaliana no miafina ny maha Andriamanitra an'i Jesosy Kristy. Ao amin'ny hazo fijaliana no miafina ny maha izy azy an'i Jesosy Kristy koa. Zay rehetra mangetaheta famonjena, zay rehetra te handray izany famonjen'Andriamanitra izany dia mila mandalo sy manovo ao amin'ny hazo fijaliana avokoa izy. Tsarontsika indrindra ny hazo fijaliana Jesosy Kristy izany amin'izao vanimpotoanan'ny karemy izao. Ka arak'izany ny vanimpotoanan'ny karemy dia vanimpotoana izay hahatsiarovantsika ny famonjena izay raisintsika ao amin'i Jesosy Kristy. Tsy ilay hahatsiarovantsika ny maha olombelona fotsiny intsony fa hahatsiarovantsika sy hibanjinantsika koa aza ny famonjena izay homanin'ny Tompo ho antsika tsirairay avy. Ravako malala maneho ny maha izy azy an'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra ary Jesosy Kristy tenany mihitsy no manambara ny maha Andriamanitra azy. Anjarantsika arak'izany no mandalo sy maka mandray ny anjarantsika ao amin'io Jesosy Kristy izay efa vonona hitondra famonjena ho antsika sy ho an'izao tontolo izao manontolo mihitsy. Dia ho an'Andriamanitra irery any voninahitra ao amintsika izany tenin'Andriamanitra izany. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitro, misaotra anao zahay noho ny amin'i Jesosy ilay nanambara ny tenany ho Andriamanitra. Andalo ny lalan'ny hazo fijaliana mitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Misaotra sy midera anao izay Tompo satria tsaroanay marina tokoa fa lehibe ny fitiavanao anay ao amin'i Jesosy Kristy zokinay. Misaotra anao zahay fa manana anjara famonjena. Misaotra anao zahay fa afaka manatanteraka ny hiraka izay nampanaovinao anay ombany ny fombana sy ny fampaherezana izay ataonao Andriamanitra anay amin'ireny asa rehetra ireny. Ianao no miteny fa tsy andao anay mihitsy, koa misaotra sy mideranao zahay. Ankehitriny ary Andriamanitro dia mametraka eo ambany fahasoavanao zahay ny tsirairay avy, ny isam-batan'olona, ny isan-tokantrano. Eny,
ireo rehetra izay tafasaraka aminao Andriamanitra, ireo rehetra izay nanalavitra anao Andriamanitra, tantamin'ny fitiavanao hiverina indray eo ambalanao, ary mivavaka ihany koa izay Tompo amin'ny firenenay amin'izao ora sy fotoana izao, izay iantanay manokana eo anatrehanao mba jereo ny mpitondra sy ny vahoaka ho aminy, mba handray ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana araka ny teninao. Dia ataonay sy angatahnay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, zokonay izany vavaka izany. Ho anao midera sy laza ary mivoninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen.